Iza no nanamafy ny fony Farao. Iza. Izany no iarahantsika mandinika amin'ny ity androany ity, manasanao mba aharitra hatramin'ny farany. Miaraba antsika rehetrarehetra indray tafahoana soamatsara amin'ity fanohizantsika ny fandinihana ny ten'Andriamanitra ity. Miaraba ihany koa andreo izay samy ny fomba manaraka izao fandarana izao. Ny tompon'andraikitra hombanao, tompon'andraikitra hitahy anao ka tsy ho verimaina, tsy ho faty antoka ho anao ny fanarahanao izao tinitinika izao. Isika izay efa zatra kosa tolorana mandrakariva amintsika ny fiadanan'ny tompo. Andeha hiaraka hivavaka isika tompoko. Andriamanitra rainay izay ny an-danitro, misotranao zahay no ny fitiavanao anay, ka mbola afaka indray zahay andinika ny teninao amin'ity ora sy fotoana ity. Fotoana manokana, fotoana mamy, ary tena irinay mba fotoam-pitahinao anay zany, satria andinika ny teninao zahay. Tompo tomoera ary temponay amin'ny alalan'ny fanena masina, amin'ny ara Kristy nangatana ny vavaka, miaraka amin'ny famelana ny iloko tsirairay avy. Amen. Minao fa eny am-pelantananao ny taridalana iarahantsika manana. Ataovy eny am-pelantanana foana ny taridalana, ataovy eny am-pelantanana ihany koa ny Baiboly, satria andinika ny tenin'Andriamanitra isika. Iza no nanamafy ny fony Farao. Andeha aloha jerevantsika vetivety ilay andinina tao tadidino amin'ny Eksodosy 7 ka ny andininy 5:30, Eksodosy 7 ka ny andininy 5:30 izay manao hoe dia niamafy ny fony Farao ka tsy mba nandefa ny zanak'Israely, araka izay efa nampilazain'i Jehovah any Mosesy. Ary mpiara-midinika namana, mampieritreritra ilay fanontaniana, iza no nanamafy ny fony Farao? Intsivy no ambaran'ny Eksodosy fa Jehovah no manamafy ny fony Farao. Intsivy koa anefa no voalaza fa i Farao mihitsy no nanamafy ny fony. Petraka amin'ny fanontaniana, iza ny tena nanamafy ny fon'ilay mpanjaka? Andriamanitra sa izy tenany ihany? Amin'ny Eksodosy 7 ka ny andininy 7 dia zao no voalazan'ilay teny. Eksodosy 7 andininy 7, ary izao hanamafy ny fony Farao sy hanamaro ny famantara sy ny fagagana izay ataoko amin'ny tany Ekipta. Andininy 7:10, dia niamafy ny fony Farao ka tsy niaino aza mirahalahy izy, araka izay efa nolazain'i Jehovah. Andininy 4:10, ary hoy Jehovah tamin'i Mosesy, efa mafy ny fony Farao ka mandatsy andefa ny olona izy. Andininy 2:20, dia hoy izy hoe, ary ny omby azy tao Ekipta dia nanao toy izany koa tamin'ny fankatovany, ka dia niamafy ny fony Farao ka tsy niaino azy mirahalahy izy, araka izay efa nolazain'i Jehovah. Iza no nanamafy ny fony Farao? Mahaliana tokoa ny fitantaran'ny bokin'ny Eksodosy momba ireo loza 10, izay ahitana fa i Farao ihany ny tompon'andraikitra amin'ny fahamafisan'ny fony teo anatrehan'ireo loza 5 voalohany. Ny tena marina zany dia izao, nomen'Andriamanitra fotoana afaka misafidy malalaka i Farao. Nomen'Andriamanitra fotoana Farao andraisan'ny fanapa-kevitra na iandany amin'Andriamanitra izy, na mbola hifikitra amin'ireo Andriamanitra sampy teo anoloany. Tamin'ny loza 5 voalohany dia tena voalaza fa i Farao no tompon'andraikitra eo amin'ilay fanamafisan'ny fony. Fa manomboka amin'ny loza 4 kosa dia ambaran'ny Baiboly fa Andriamanitra nanamafy ny fony Farao. Nahoana? Inona no hevitr'izany rehetrarehetra izany? Ary mpiara-midinika namana, tadio tsara, averintsika indray mandeha fa te hamonjy an'ny Farao mihitsy Andriamanitra. Nomen'Andriamanitra an'ny Farao ny fotoana ahafahany misafidy. Ny hevitra zany dia izao, Nohamafisin'Andriamanitra na nataony lalindalina kokoa ny safidy manokana nataon'ny Farao sy ny asa nataony araka ny nahirm-pony, araka izay efa nambaran'Andriamanitra tamin'i Mosesy fanao an'izany izy. Ary mpiara-midinika namana, ilay hoe Jehovah manamafy ny fony Farao zany,
dia fanajany Jehovah, fanajan'Andriamanitra ny safidy raisiny, dia toy ny hoe asian'Andriamanitra tomboka sy toy ny hoe eken'Andriamanitra ny amafisan'ny fony. Andriamanitra nefa tia hamonjy mandrakariva an'ity mpanjaka ity. Raha lazaina amin'teny hafa dia izao: nandefa ireo loza samy hafa Andriamanitra mba hanampiana ny Farao ibebaka, mba hanampiana ny Farao mba hanafana azy amin'ny fahamaizina sy ny fahadisoan'ny fisainana. Tadiro mpiara-midinika namana, fa tsy mahamorona faharatsiana ao am-pon'ny olona na ao am-pon'ny Farao Andriamanitra, fa navelan'Andriamanitra ny toetra tao anatin'ny fironana ao amin'ny ratsy izay efa tao anatin'ny raty io Farao. Na rahan'Andriamanitra zany, tahaka ny tadiditsika tsara be Adama sy Eva. Azon'Andriamanitra natao nanakana ny Adama sy Eva tsy handray ilay voankazo voarara, fa kosa efa safidiny dia narahan'Andriamanitra izany. Nesorony teo amin'ny Farao ny fahasoavana izay miaro sy mamefy azy, ka natolony amin'ny ara-tsim-panahiny any izy. Toy ny ankizy anankiray manao hoe andeha ary dadasineny, dia ozy dadasineny manao tsy mahazo mandeha, dia mbola miziriziry any izy za tsy mandeha, dia ozy dadasineny manao hoe ndana re, tsy midika akory zany fa dadasineny mihitsy ny autorisé na ny mialalana ilay ankizy andeha. Fa izay ny safidiny, dia takan'izany teto nanana safidy malalaka i Farao. Mazava ny lesona, efa nomena antsika ry mpiara-mitenika namana ny fahafahana misafidy, na amin'ny mety na amin'ny tsy mety, na amin'ny tsara na amin'ny ratsy. Tadio tsara fa naiza isika no mitoetra, naiza misy antsika, dia tsy maintsy mifidy ny fiainana isika na ny fahafatesana. Zay le voalaza amin'ny Deutéronomie 3:7-9. Ataoko ny loanao izy ny fiainana sy ny fahafatesana, koa mifidiana ny fiainana dia mba ho velona ianao. Ary misy sary kely anankiray, sary anohatra, alavisara-tsairana ange hoe ny taramasoandro anankiray dia miantefa amin'ny dibera anankiray, dibera sy ny tanimanga. Mitovy ny hafanan'ny taramasoandro midona amin'ireo anankiroa ireo, fa ny vokatra kosa tsy mitovy. Inona ny zavatra miseho? Mitsonika mihamaleo ilay dibera, fa ilay tanimanga kosa mihamafy hatrany. Ry mpiara-midinika namana, miankina amin'izay andefana izany ny vokatra miseho ho an'ny Farao eto, dia azo lazaina fa niankina amin'ny toetra ny fony manoloana an'Andriamanitra sy ny vahoakany ny toe-javatra eo anoloany ny safidiny. Ry mpiara-midinika namana, raha iverenantsika ary ny fanontaniana, iza no nanamafy ny fony Farao? Izy tena ny ve sa Andriamanitra? Ny zavatra mitranga zany dia izao: Farao mihitsy no tompon'andraikitra amin'ny safidy izay noraisiny, fa Andriamanitra kosa efa nanao ny fomba rehetra, nataon'Andriamanitra avokoa ny fomba hanampiana ny Farao mba handray izany safidy tsara izany, mba hahatonga azy hiala amin'ny fahamaizina sy ny fahadisoan'ny tenany, saingy tsy nanao an'izany izy. Androany eo anoloanao ny safidy, apetrao ampelantanan'Andriamanitra ny safidinao, aza manamafy ny fonao. Inona ny fanapeki-hevitrao androany? Inona ny safidy raisinao androany mba hahafahanao miatrika ny fiainanao? Tsy maintsy misy safidy raisinao, fa ny fanirikito izao: Andriamanitra ny amin'ny alalan'i Jesosy Kristy anomeanao ny fanainy masina ka ahatonga anao ahay safidy ny mety sy ny tsara tokony atao eo anoloan'ny fiainana sy ny diavinao amin'ity tontolo andro ity. Ny tompony hitantana anao, ny tompo hombanao. Hivavaka isika. Andriamanitra rainay eo, misaotra anao izahay no ny teninao. Teninao tokoa no sakafo, ny teninao tokoa no mampianatra anay, ny teninao tokoa no fanilo, ny teninao no hery ho anay. Raha eo ampio izay safidy mandrakariva amin'izay tsara sy ny mety ary araka ny sitraponao. Petraka ampelantananao ary ny fiainanay, naran'i Jesosy. Amen.